Miarahaba tompoko, am-pifaliana hatrany no iarahako aminao amin'ity fanolorana ny toetry ny andro ity talata faha-9 ny volana aprily faha-2019. Atolotra anao ary ny toetry ny andro ho amin'ny alarobia faha-10 ny volana aprily. Raha ny sary aloha dia hitantsika misy ny rahona mandalo ato atsimon'i Madagasikara ato izay antom-pisian'ny mahatonga ny orana aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy, torak'izay koa hatraty amin'ny faritra avaratra aty. Atolotra anao avy hatrany ny tetry ny andro ho amin'ny rahampitso. Maina aloha ny andro amin'ny ankapobeny, hisy ny andian-javona na zavon-tany aty amin'ny tapany atsimo amin'ny ilany andrefan'ny Nosy iny, somary mandrahona ny aty Anosy Be, Sambirano aty, maina be ny andro amin'ny ankapobeny ny amin'ny faritra sisa. Ny toetry ny andro ny tolakandro, anorana tandrifinao ny aty Vakinankaratra aty, hita mahazo ny iny Bongolava iny, Betsiboka andrefana, ny tapany avaratr'i Miandrivazo iny, Ambatomainty. Haka endrika tandrifindrahona izay ny aty amin'ny Diana iray manontolo, i Vohemar, Sofia, iny atsimo andrefan'ny Nosy iny, ny tapany avaratr'i Anosy sy Androy. Ny faritra hafa moa somary mandrahona aty Haute Matsiatra aty sy ny ilany andrefan'ny Ihorombe ary Amoronmania ireny. Faritra sisa dia maina amin'ny ankapobeny. Mahakasika ny maripana antsika, 14 hatramin'ny 16 ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, ny faritry morontsiraka, 23 hatramin'ny 26 degré celsius. Ny mafana indrindra any amin'ny faritra ny Maevatanàna iny hatrany, 36 degré celsius, ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany moa dia 27 hatramin'ny 29 degré celsius. Toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara, manorana ny any Paris any, manorana tandrifindraona ny any Milan, Johannesburg, maina ny andro ny any Nairobi any, mandrahona mandrahona be ny andro ny any Bangkok. Nosy manodidina antsika amin'ny ankapobeany dia maina ny andro afa-tsy ny any Maurice any misy orana tandrifindraona, Comores any maina, Seychelles, La Réunion masoandro be. Dia hatreto no mamarana ny fotoana niarahako taminao fa dia mametraka ny veloma mandra-piresaka indray tompokolahy sy tompokovavy. Veloma!